Faly miarabantsika indray amin'izao tolakandron'ny sabata izao izay ahafahantsika indray miditra amin'ny sekoly sabata. Efa miatrana eto izay miraharaha rehefa tonga ato tokantranontsika ato dia manonona ny fiadanan'ny tompo amin'ny isam-baravarana amin'ny isa-tokantrano. Arabaina avokoa tsika rehetrarehetra ary atraty ampitan-dranomasina tsika eto Madagasikara dia miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Arabaina manokana zareo avy eto Ambositra satria izay miraharaha mbola teto an-tanàna teto dia miarabantsika ihany koa eto an-tanàna eto ray aman-dren'olona Elize sy ny ekipa rehetra izay eto Ambositra eto dia faly miarabantsika tsika eto an-tanàna eto Magneva eto dia miarabantsika ray aman-dren'olona Zanao koko daholo tsika ray aman-dren'olona Zaka sy ny ekipa rehetra rabaina aby tsika rehetrarehetra tsika ty Josy ty koa ranabavy nirina dia miarabantsika amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy Tompo izay mirahalahy naiza misy asika dia manakokoa tsika rehetrarehetra izay mirahalahy amin'ity fantarana sekoly sabata ity tsika eto Atsirabe. Izay no lava fa dia miarabakoa ny ray aman-dreny Pastera. Ya zay mirahalahy moa araka ilay fitenenana teo no miaraka amintsika eto indray amin'ity sekoly sabata hariva eto ity. Nitanisainy ray aman-dreny teo avy tokoa moa no nianara-baina rehetra ary dia fifaliana tokoa no nahita ny ray aman-dreny Pasteur Mayol nitory ny tenin'Andriamanitra atriny rehetra teo ny teny hoe nakay ari-papo zay igny izy igny dia mahafinaritra be, mahafinaritra koa ny tenin'Andriamanitra sy ny rehetra ny fampizarana teo dia mesy manantena fa vahoakan'Andriamanitra natanteraka tsika rehetra hanomboka ny fotoana indray tsika satria dia fohy moa ny fotoana rehefa sabata tahaka an'izao any an-tanitrany izy no lavalava satria dia ary fotoana eo zany ny sabata agny ka andehantsika hametraka mambavaka indray ny fotoana eo am-pelatan'Andriamanitra dia manasanao ihany koa hiarivavaka aminay. Eny avy hivavaka isika ray masina tsara indrindra izay any an-danitra misaotranao sy mideranao izay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo amin'izao folakandro izao satria dia ianao no efa niteny Jesosy atao mpianatra ny firenena rehetra hampianatra ny vahoakanao indray amin'ity sekoly sabata ity ary lesona farany teo dia momba ny batisa mbola hanohy an'izany izay ary matoky izay fa ianao no hampianatra anay sy hitarika anay marina rehetra ampiteny anay ihany koa fa tsy fahaizanay na fahalalanay na fahamasinanay fa teo ka ianao no hiteny iray amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy Tompo dia matoky izay fa ianao koa fahamangina isam-baravarana tompo raha misy salama dia ianao nasitrana nafaka azy ary minao fa niteninao izay fa ndrenesy mimpanomponao hatramin'ny maraina dia efa hainao an'izay mahazo azy ary fahasalamana no vorehetra dia misaotra betsaka tompo minaran'i Jesosy amen. Eny ary zany mamerina hoy izao hoe miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izay tonga amin'ny fotoana amin'ny batisa ny formation moa zany na ny sekoly sabata nomba ny batisa no nresahantsika farany teo nresaka zany zay mirahalahy teto nanaraka tsara tsika dia ny hoe rehefa mba vita misokatra ny fiangonana dia efa iantso an'izay efa be dia be ny miteny hoe zay atao batisa fa alohaloha mba manaraka an'ity sekoly sabata ity zany tsika. Batisa nresantsika farany dia inona moa natao hoe batisa fandresahana teo amin'ny tenako azy dia ny hoe ny batisa raha jerena ny baiboly dia mizara roa testamenta taloha sy testamenta vaovao. Testamenta taloha natika tamin'ny teny Hebreo, testamenta vaovao natika tamin'ny teny Grika. Ny tikany hoe batisa zany amin'ny teny Grika dia ny hoe avy amin'ny teny Grika hoe batizen ary ny batemy dia avy amin'ny teny Grika hoe batijo. Ny tikan'izay amin'ny teny frantsay dia ny hoe immergé na hoe plonge dans un liquide fa ny tikan'izay baptême na baptizo zay koa nefany dia ny hoe immersion dans l'eau na hoe asitrika ao anaty rano na aletika ao anaty rano na hirotra ao anaty rano na ajoboka ao anaty rano tahaka ny Jesosy. Zay nresahantsika fa Jesosy dia natao batisa tany amin'ny on'ny Jordan any amin'ny Mateo 7 no hitantaran'ny soratra masina azy dia andeny 7 ka hatramin'ny 7 hoe tamin'izay Jesosy dia avy any Galilea ka nakany amin'ny on'ny Jordan ataony Jaona batisa fangana tsisy rano za atao Galilea nisy rano tao Galilea tao tranon'ny olona tany anaty kopy anaty vera anaty bidon dia misy rano any amin'ny vovo
fa Jesosy tsy natsakana rano fa nakany amin'ny ony Jordan hasitrika haletika hajoboka ao anaty rano ary izy ihany no niteny rehefa resaka tamin'ny Nikodemosy hoe lazakeo aminao marina dia marina tokoa Nikodemosy fa raha tsy ateraky indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Ndikany hoe ateraka zany hoe ateraka indray dia mivoaka zany hoe rehefa misy zaza ateraka dia mivoaka avy eo an-kibo. Noho izany ny olona zany rehefa jerena amin'ny Baiboly dia teraky ny efatra vao tonga ny an-danitra. Voalohany teraka mivoaka avy eo an-kibo aloha zany lahy na vavy dia efa teraka ho ny anina lahy sa vavy. Misy zao miandry teraka fa faharoa nateraky ny tenin'Andriamanitra. Ny apôstôly Petera dia nilazan'izany mihitsy any amin'ny Petera voalohany any toko voalohany dia ny fahatelo amby roapolo dia ny hoe zao nambarany hoe fa efa teraka indray ianareo sy tamin'ny vao mety loha fa tamin'ny vao tsy mety loha dia ny tenin'Andriamanitra izay velona sady maharitra. Efa teraka indray nateraky ny tenin'Andriamanitra. Fahatelo dia nateraky ny rano. Fahaefatra dia nateraky ny fanahy. Zay zany ny olona vao tonga any an-danitra. Fa raha mijanona fotsiny hoe teraka avy any an-kibo diny atao hoe teraky ny nofo. Raha mijanona fotsiny nateraky ny teny dia hoy izany Baiboly ao ka tsy ompiany fotsiny fa tsy ompian'ny mpanadino fa ompian'ny mpakatoa. Dia ny dikan'izay zany raha hoe mianatra Baiboly fotsiny ianao fa tsy ateraky ny tenin'Andriamanitra nao hainao daholo raha nitoko sy andino fa tsisy akatoavinao. Anisan'izany ny batisa dia tsy mahatonga anao any an-danitra zany. Fa tsy maintsy ateraky ny rano kanefa ny koa raha ateraky ny rano fa tsy nateraky ny fanahy tsy mety ihany koa. Zay no nresahana teto. Ary rehefa maty Jesosy ka niakatra any an-danitra dia ny apôstôly no nitondra ny fiangonana. Ary rehefa noeten'ny apôstôly ny fiangonana dia nanao batisa ny apôstôly ary natao batisa ny apôstôly. Anisan'izany ny hoe ilay tandam-petôpianina dia nataon'ny Filipo batisa hoe ino rano kina manakana tsy atao batisa. Ny apôstôly Paoly dia natao batisa ka nilaza izy any amin'ny asan'ny apôstôly roa amby roapolo any andiny fa enina amby folo hoe ankehitriny inona mampijanona anao mesoa misangana dia mesoa ny anarany dia ka atao batisa anao ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Ary indray mandeha nisy paster zay mialatsiny dia nametraka fanontaniana izy dia zao no teneny hoe misy toko sy andininy ve ao anaty Baiboly mba meo anara ohatra hoe Jesosy nanao batisa. Fantatro izy fa Jesosy dia natao batisa tany anaty rano tany amin'ny ony Jordan. Fa mba meo toko sy andininy aho hoe Jesosy ve nanao batisa. Fa raha vao misy toko sy andininy zay eo hoe Jesosy nanao batisa dia zaho izy toa dia anentana mivavaka ao aminay antaosika atao batisa fa Jesosy koa nanao batisa. Tsy vitany hoe natao fa nanao dia za misy ka ao anatin'ny famitianantsika aiza ho zany toko sy andininy dia ho za hoe Jaona toko fahaefatra Jaona toko fahatelo azafady andiny roa amby roapolo dia zao ny voasoratra Jaona toko fahatelo andiny faharoa amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka zany dia tonga tany amin'ny tany Jodia Jesosy sy ny mpianany ary niara nitoetra tamin'ny tao izy sady nanao batisa. Jodia no meko azy satria io nitadikiny sady nanao batisa. Andiny faharoa telo amby roapolo ary Jaona koa nanao batisa tao Ainona akaikin'ny Salema satria nisy loharano maro tao dia nakany ny olona ka natao batisa fa tsy mbola natao hatramin'ny izy ny Jaona. Dia sady nanontany koa izy hoe marina ary fa tany Jordan Jesosy natao batisa ka raha ohatra atao batisa dia ndao taterina makany Jordan ny olona tatero raha vitanareo mitatitra azy. Fa raha vao tsy any Jordan dia tsy de diso. Dia ozy indray matsy anazy maninona ro ateto Jaona nanao batisa any Jesosy tany Jordan fa teto indray nanao batisa tao Ainona ozy akaikin'ny Salema satria nisy loharano maro tao. Nisy loharano maro tao izy tao Salema. Dia mamaly zany hoe rehefa rano mandeha loharano na ranomasina dia azo atao batisa. Rehefa afaka isitrihana iletehana ilevenana zay ny batisa. Ary Jesosy nanao batisa zany no zavatra misy. Dia niaraka tamin'ny mpianatra ary nanao batisa olona maro be eo amin'ny andiny toko fahaefatra andiny voalohany. Ko amin'izany rehefa fantatry ny tompo fa ny fariseo efa nahareo fa Jesosy nahazo mpianatra maro sy manao batisa be. Nahazo mpianatra maro sy manao batisa be tao Salema tao Ainona nanao batisa be no Jaona kanefa tsy Jesosy ozy no nanao batisa fa ny mpianatra izy zany nanarika teo dia ny mpianatra ny sainy nanao batisa.
izy manarisy io sady manao batisa de misy fotoana reny mpianatra manao noho izany raha fitinana zany de zay ny zavatra andresahana teto de ny hoe misy karazany firy moa ny batisa de hoy za hoe tokana ihany Efesianina toko faefatra andiny faefatra ka hatramin'ny fahinana iray ny tompo iray ny finoana iray ny batisa iray Andriamanitra rain'izy rehetra ambonin'izy rehetra manerina azy rehetra inona avy mifepetra de nyresahana teto voalohany mianatra atao mpianatra amin'ny firenena rehetra faharoa mandray tsara ny tenin'Andriamanitra asan'ny apôstôly toko faharoa ny teny 1:20 zay nandray tsara ny teny de natao batisa fahatelo mihetsiloka Mateo toko fahatelo andiny fahadimy ka hatramin'ny fahaenina tonga ny mponina avy any Jerosalema tsodina ka any amin'ny Jaona atao batisa rehefa avy neky ny fohotany fahaefatra mibebaka mibebary eo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy de azo famelana nirokareo nareo ndray fanomezana de fanahy masina fahaenina mamony ny ota ny tenareo de atao maty amin'ny ota fa velona ao an'Andriamanitra fahafito fahaenina fahadimy zay fahaenina dia mino zay misy atao batisa novonjena marika sisisy ary ny fahafito farany de ndrasantsika manolo tena Jesosy nanolo tena atao batisa le tantapo Etopiana nanolo tena atao batisa ny fanazavana farany dia teo no ameko andray mandreny pasteur andray rehefa avy eo de ny hoe manahoana ny zaza zay moa zany le fanontany efa napetraka de sady mamaly manahoana ny zaza kely ve tokony atao batisa ary nametraka mihitsy le ndrasandray mandreny tamin'ny heriny hoe any anay ny zaza atao batisa fa misy fohotana mifototra dia nipetraka ny fanontaniana hoe ny valiny de ny hoe ianao ve nanolo tena atao batisa tahaka ny Jesosy le tandapo Etopiana sy ny apôstôly sa ianao no entina natao batisa zay aloha ny anankiray tsy mitovy zay hoe ny ray nanolo tena tahaka ny Jesosy za atao batisa John za ny tokony atao ianao ndray ve ny makaty amiko Jesosy nanolo tena fa tsy niterena tsy noentina ray zany ny anankiray aloha noho izany ny zazakely tsy afaka hanolo tena zazakely tsy afaka mianatra zazakely tsy afaka mietseloka tsy afaka mibebaka raha 3 volana 4 volana 5 volana tsy afaka mamony ny ota ray zany zay faharoa ny ota nataon'le olona no ibebahany fa tsy otany lovana zany hoe ny fohotanao no etsenao de ibebahanao dia alevinao any amin'ny batisa fa tsy hoe ny fohotana nataon'ny dadabe fa zay ny fohotana tamin'ny fototra de zay ano anaovana batisanao fa fohotana nataonao no atao batisa ka raha raitsika le marika de zao ny voasoratra marika toko fahafolo de any andiny ny 7:20 ka hatramin'ny fa mamaly le zaza koa zany le mafantanitsika andiny 7:20 ny nitondrana zaza eo amin'ny Jesosy ary nisy nitora zazakely teo aminy mba hametrahany tanana fa ny mpianany teny mafireny nefa tezitra Jesosy raha nitizanyka ho izy taminy avy alao ny zaza anatonay ka zararana fa nito azy ny fanjakany lanitra lasaiko aminareo marina tokoa fa nazovy ny tsy andray fanjak'Andriamanitra tahaka ny zaza de tsy ho tafiditra amin'ny akory izy ary nitrotro azy izy de nametra-tana taminy sady nisodrano azy nisy nitondra zazakely teo aminy hametrahany tanana tsy milaza amin'ny baiboly hoe nisy nitondra zazakely teo aminy hatao batisa fa noentina ny zazakely hoe hametrahana tanana reto olo rehetra zany de mahalala fa ny batisa de asitrika any anaty rano de mibebaka alohan'ny batisa miekeloka alohan'ny batisa mianatra alohan'ny batisa mandray ny ten'Andriamanitra alohan'ny batisa fantatra reto olo reto mino alohan'ny batisa noho izany tsy hitondra ny zanaka satria tsy afaka mianatra eo tsy afaka mandray ny ten'Andriamanitra tsy afaka mietseloka tsy afaka mibebaka tsy afaka mamony fohotana tsy afaka mino tsy afaka manolo tena ny zaza fa oetiny direction reny mpianakaviana tamin'izany de mitondra ny zanany ho any amin'ny Jesosy zay mitory-teny tany Jerosalema Jesosy tamin'izany fotoana zany de ndoranga mba hoentina any amin'ny Jesosy ny zanakitsika ametraha-tanana fa rehefa tonga teo izy mpianatra hoety miverina any fa zay mbola meny ten'Andriamanitra fa hoy Jesosy avy alao ny zaza anatonay fa azararana fa nito azy ny fanjakan'Andriamanitra ary de nametra tanana taminy nitrotro azy izy de nametra ny tanana de nitsofony rano zany hoe sy nilaza hoe de nitrotro azy izy de nasitry ny tao anatin'ny rano Jordanina natany amin'ny rano Salema le zaza fa nitrotro azy izy de nametra ny tanana sady nitsofony rano inona ny antony nahatonga an' Jesosy sy nametra tanana ny zaza sary fa nitsofony rano de nitrotrony de nitsofony rano ary ny teny avy alao ny zaza anatonay fa azararana fa nito azy ny fanjakany lanitra de valitsika andray zay
atao amin'ny Matio toko fahavalo amby folo dia ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Matio toko fahavalo amby folo izao ny voasoratra. Tamin'izany ora izany dia nakeo amin'i Jesosy sy ny mpianatra ka nanao hoe iza moa lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, ary Jesosy niantso zazakely anankiray nakeo aminy dia nametraka azy teo afovoany ka nanao hoe lazaiko aminareo marina tokoa raha tsy miova ianareo ka ho tonga tahaka ny zazakely dia tsy ho tafiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Rehefa nanontany zany ny apôstôly Paoly hoe ny apôstôly azafady roa amby folo iza moa lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, raha ianao zao no anontaniako zany iza lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, za mino fa nivaly teninao tonga de miteny hoe Andriamanitra. Tonga de milaza ianao Jehovah Andriamanitra, na ilaza ianao Yahvé Andriamanitra, na ilaza ianao ny tompo Andriamanitra, na ilaza ianao Elohim, na ilaza ianao El Shaddai, na ilaza ianao hoe Adonai, no lehibe indrindra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa tsy ilaza ianao hoe le zana zavikelinao iny lehibe indrindra, hoe le zavikely teo tokony milalao tokotany mbola mandady eo, na le zavikely teo matoritory aparafara iny lehibe indrindra. Fa rehefa Jesosy nanontany izy lehibe indrindra dia naka zazakely dia napetrany teo ampovoan'ny mpianatra, raha tsy miova ianareo, zany hoe tsy nivaliany Jesosy, mivantana fa akolako raha tsy miova ianareo iararainao zay lehibe ihany, fa zao hoe mila miova ianao dia ho tonga tahaka ny zazakely, zay no vao miditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra, tonga tahaka ny zazakely ahoana. Ny zaza zany raha voateraka ka ataontsika hoe hatramin'ny fitoana dia mendrika ho azy ny fanjakan'ny lanitra, satria nahoana tsy zaza voateraka dia mitomany mitady toaka mitady sigara, zay Jaganamato za tamin'ny heriny mitady kaleoka. Tsy zaza voateraka dia mitomany voka mitady sigara, tsy zaza voateraka dia mitomany fa te handainga, te hijangajanga, te hamon'olona, te hiady aman'olona. Fa ny zaza voateraka dia ataosika hirana am-piangonana zany hoe tompo ovainy foko mba mora anarana, toy ny any zazakely tsotra sady marina, zany ny hirantsika, zany ny hira fa ataosika tompo ovainy foko mba mora anaty, toy ny any zazakely tsotra sady marina, zany hoe ny zazakely zany tsotra sady marina. Dia raha tsy miverina tahaka ny zaza tsotra sady marina, tsy mahazo mandova miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy. Fa rehefa ny alehibe ny zaza, ataosika hoe manomboka eo amin'ny roa amby folo taona, dia arakaraka ny alehibe ataosika hoe fahatra amin'ny raika amin'ny dimapolo taona. Rehefa ny alehibe ny zaza tompoko dia zao ny analoto, ny analoto, ny analoto. Rehefa ny alehibe ny zaza tompoko dia zao ny avetaveta, ny avetaveta, ny avetaveta. Rehefa ny alehibe ny olona dia zao ny asomarina, ny asomarina, ny asomarina. Rehefa ny alehibe ny olona dia zao ny asomasina, ny asomasina, ny asomasina. Rehefa ny alehibe ny olona dia zao ny agaigy, ny agaigy, ny agaigy. Tsy zay izy ny agaigy ny olona, rehefa zany hoe arakaraka ny alehibe ny olona dia ny totoritra ny fiainam-panahiny, ny aloto, ny analoto, ny analoto, ny analoto, ny agaigy, ny agaigy, ny asomarina, ny asomarina, ny asomarina. Fa raha te handova ny fanjakan'Andriamanitra ny olona anankiray dia miverina tahaka ny zaza ateraka indray, dia ozy Nikodemosy ataon'ny olona indray no teraka rehefa lehibe mahazo mitrany kibondray indray fa tsy ka ateraka. Za fa vako feo be ty ve no mbola averina ny kibony mama indray a, tsy mety tsony. Dia ozy izy Jesosy any amin'ny Jaona toko fahatelo andimy fahatelo ka hatramin'ny fafito, lazaiko aminao marina dia marina tokoa ry Nikodemosy a, raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra, zany hoe mila ateraka indray, verina tahaka ny zaza. Ka aiza no aterahana indray any amin'ny batisa zany dia nidika amin'ny batisa fa aterahana vaovao, ateraka indray ianao, ateraky ny rano sy ny fanahy. Ao indray zany ianao no ateraka ivoaka avy eo anaty rano. Nidikany hoe Mosesy dia nalaina avy tamin'ny rano, mila alaina avy amin'ny rano indray zany ianao, ateraka indray. Any amin'ny batisa any no andevenana ny fiainana teo aloha, any amin'ny batisa na efa ny agaiky sy ny aratsy sy ny analoto azy, any no anadiovananao any amin'ny batisa. Mila misasa amin'ny rano, mila alevinany ny fahotana, alevinany ny aretina, alevinany ny problème anaty rano zao, fandevenana fahotana zany ny batisa, fanariana ny fahotana. Ho antsika titiliara rehefa misy maty dia zao no tenen'ny olona hoe rehefa alevina viny io no ariana, zany hoe manary rany dikan'ny fandevenana. Amin'ny tiliara zany rehefa misy maty ka andevina dia manary ny dikan'izay ny tenenana zareo, ny dikan'izay zany rehefa atao batisa ianao hanary fahotana, handevina fahotana, handevina ny fiaina teo aloha, hisasa amin'ny rano indray ho lasa olona vaovao. Vita ny batisa dia nateraka indray, raha misy olona amin'ny Kristy olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha ndray tonga vaovao, lasa olona vaovao. Satria nahoana nizaniza natao batisa amin'ny Kristy dia mitafy any Kristy, tsy za tsony velona fa Kristy ny velona ao anaty, lasa mitafy any Kristy ianao. Galatiana toko fahatelo fito amby roapolo, lasa mitafy any Kristy, Kristy ny velona ao anaty. Galatiana toko faharoa andiny faharoapolo,
mandray ny olom-baovao satria nandray famelan-keloka ianao de nandray fanahy masina asan'ny apôstôly toko faharoa ny fahavala amby telopolo mibeba reo ka samy atao batisa aminaran'i Jesosy de mahazo famelana niloka reo nareo ndray fanomezana de fanamasina lasa olom-baovao ndray ianao satria zay misy atao batisa no vonjeny marka 16:18 zay misy atao batisa no vonjeny zay tsy mety mino no elo eny zao famantara zao anaraka zay mino amoka de amin'ny anarako izy teny fiteny tsy mbola hainy izy andray mena rano izy na isotro zavatra mahafatsy ampinazy hametra tanana marary dia sitrana sady nandray fanahy masina nahazo famelan-keloka mitafy any Kristy velona ao anaty ary dia manana pouvoir indray ko ianao satria Kristy velona ao anaty ianao mitafy any Kristy ray aman-dreny pasteur zay angamba famitiana antsika tamin'ny herina eny ary saorana ray aman-dreny tao anatin'izay famitianan'izay ary indrindra ihany koa moa nanahitra antsika ho inona moa zany batisa zany manahoana sy manahoana no manoloana ny batisanao raha izay ny tena batisa henontsika teo ny fepetra ny batisa heno teo koa ny antony nanaovana batisa ho antony inona moa no antony nanaovana batisa de hoe azaonao famelan-keloka andosirana ny fahatezerana ho avy andraisana ihany koa ny famelan-keloka sy ny fanahy masin'Andriamanitra ary zay no idirantsika lalindaliny am'le hoe inona le tombotsoan'ny batisa teo tombotsoan'ny batisa efa nytenen'ny ray aman-dreny teo andraisana fitafiana ary zay fitafiana zay le fiarovana mahery vaika zay iarovanaandriamanitra atsika misy olona ilatsahany varatra tonga de tsy hita ny lelany tadiavina agnambany farafara ny lela aloha nakaiza ny lelako teto satria ny antony de zao hoe tsy manana le fitafiana tsy manana fiarovana ny olona tsy manana fitafiana amsavin'ny olona de matimaty foagna rofin'ny olona ny faladia de ohatran'regny tsonjo raha mandady ngeza be regny ny faladia tonga de pointirana 59 ny pointira rehefa avy eo tsy managna le fitafiana zany hoe tena andraisana fiarovana mihitsy zany ty batisa ty ary batisa io koa azahoana le famelan-keloka sambatra ny olona zay voavela ny helony zany hoe enao zany raha mbola eo aminao io heloka io de ninninona hatao aminao de tsy misy mety zany ary zay mahatonga ny olona hoe mitady mamonjy pomasika alefa aby ny andadarabe zao karazana skidy rehetrarehetra zao mpaka ny mevoka taina liky zany fa mialatsiny am'le fitenenana fa tsy metiko sitrana satria misy heloka ao tena tsy afaky ny pomasy tsony le izy makagna amin'ny dokotera mpiasaina aby zao tsindrogna rehetrarehetra zao farany lany haika ny dokotera tsindrogna rano mangatsika no alefa ny farany hoe fa tsy ahita tsony anaovana an'ity tsy ahitana vahaolagna ametraha tagnana ka atao aby zao asitra rehetra zao tsy mety ho sitrana io nahatonga an Jesosy niteny rehefa ana hoe voavela alohany heloko ao ka ny olona zany rehefa voavela ny heloko amin'ny alalan'ny inona kehitriny no azahoana zay famelan-keloko zay amin'ny alalan'ny batisa hoe mibebaha de aoko atao batisa azahoana ny famelana ny heloko areo zany hoe azahoana ny famelan-keloko zavatra lehibe de lehibe io ary zay nahatonga an'Andriamanitra ny hoe misy renim-pianakaviana ny ray andro misy soratra ohatran'izao teo andoham-pandrinany hoe Jehovah ny mpiandry aho ka tsy manan-java mahory aho de io tena mpivavaka le ramatoa io mpiandry izy fa narary nandritra ny roa taona de tonga teo de nagnotaniko neny eo manahoana gno ty ve mijaly ve gnao matory ety sa sambatra de io le kely ty aza mba mahazo anao ny mahazo ahy ka ho mahita n'ity soratra eto aminao teo Jehovah no mpiandry aho ka tsy manan-java mahory sao de tokony hosoloana ho aho io fa agnao ty iza marina ny tena mpiandry anao Jehovah ny tena miandry ahy ka kay ka nahoana ary Jehovah ny miandry anao nefa agnao manana aretina tsy sitrapanafody miala nenina aby ny mpitsabo rehetra zao karazam-panafody ny farmasia fa tapitra ny hoaniny avokoa hatramin'izay mamy indrindra sy ny mangidy indrindra matsatso indrindra efa nandalo tao amin'ny vavany aby maka ny fagnafodin'omby aby io efa nohanina fa mbola marary ihany fa tsy nahitana fanafany zany le ramatoa ty ovay ho aho io soatra eo Jehovah ny mpiandry ahy ka tena problème malava ny fiainako de aza maniratsiran'Andriamanitra tsy ny famariny io ka hoana regnao izy mpiandry anao Jehovah ka hoana ny manjoanao raha tena tratran-java mahory zao any antony tsa Jehovah zany ny miandry anao le izay fa sao de Lucifer ny miandry anao de ataony mahitany mangidy gnao sololo io hoe Lucifer sy Belzebub ny mpiandry ahy ka ataony mihinana ny tsy fihinako azy satria indraindray zany mihinana ny vakininako nandray mihinana zahatra matsatsoko misy an'izany mihevoko anana biby maloto zany ye zany ve ho rariny tsony tokoa mo soloa le soratra
de avy eo antsasoloko eo tsy ny falao ihany ka izao no antony mahazo anao de zao hitanao le teny agny amin'ny Isaia le hoe ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mavonjy ny sofiny tsy lalo-dalovana fa ny heloka reo no hevitra ao ampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ka de tsy mihaino izy zany hoe ninninna zany ho lazaina hoe antsoy aho de ho valiko ianao misy an'izay teny zay tokoa anao zao impiry mivavaka aho tsy angamba 5 isaky ny adiny ray vao maharary de atsoko Andriamanitra de ohatran'ny ananareo soloko kely Jehovah de rehefa anana soloko Jesosy io ataoko ndray hoe Jesoa de tongonina aby zao fanongonana rehetrarehetra zao mbanina hoa mba tongono kely amin'ny Hebreo koa izy indraindray rehefa mba tena sody zay ko ny mety fa ninninna anongonana ho azy eo le voeo ny heloka aiza nefa no agnafahana ny heloka batisa zany hoe le batisa zany tena misy tombontsoa lehibe satria agnadiovana ny heloka zay natao araka an'le nagnazavany ray aman-dreny azy teo fa tsy ny heloka ny lovana tagny amin'ny razam-be rehetra agny satria iny heloka ny lovana tamin'ny Adama iny kely fahafatesana voalohany igny zany efa tsy misy fagnafantsony igny dikan'izay tsa olagna zany ny fahafatesana voalohany igny ka hitadiavana vahaolagna ho inona problème anao de hitady vahaolagna amin'ny fahafatesana voalohany aza mitady tsa ho hita fa ny problème manjereo de ny hialana fahafatesana faharoa de io le batisa mbola tombotsoan'ny batisa koa ary ny batisa ity koa de araka le fitenenina teo hoe azahoana mandositra ny fahatezerina ho avy sambatra zany ny olona vita batisa satria zay fahatezerina mety ho tonga amin'ny tany tsy ahazo azy tsony zay ty misy boky anankiray ray aman-dreny nosoratana mpahay soratra masina anankiray zay efa nivalinao teo moa fa mba tiako tenenina hoe mitombona le fitenenana hoe misy milaza zao tsy maintsy tokony agny Jordan no ataony batisa de ity boky SOS secte ity zay nosoratan'ny Andriamatoa Rabe Antoine James ty Rabe Antoine James de zao lazay ny dagna petsy fahadimy agny hoe de tsy maintsy any Jordan tokoa ve no fanaovana batisa amy rano fa raha araka ny soratra masina toy ny hoe rehefa handray ny fanasan'ny tompo dia tsy maintsy any Jerusalema izany teny eto hoe tsy maintsy ho agny Jordan ve ho le agnaraka an'le soratra masina zany de tokony ho agny zany no anaovana ny batisa de araka le navalinao teo moa hoe marina le toko sy ny teny maromaro ny tenenina teo nagnamafy zany hoe ty le mpampianatra eto ity nanoratra ny boky SOS ty de nyteny hoe raha nizy oa zany hotsiny de tokony ho agny Jordan zany le rahinareo soratra masina kanefa zavatra tsy takany tokoa nijerenaka atao soratra masina fa tsy atao Jordan ihany de igny ary Jesosy nanao anina tarina io tahakany hoe misy milaza de hilazany zao koa ve tsika hoe rehefa manao fanasany tompo koa ve de tsy maintsy ho agny am'le ambony riagna kely ery amin'ny nataon'ny apôstôly teo de tsy maintsy ho agny Jerusalema koa ve de ho am'le trano kely eo satria ambony riagna kely keo de tsy maintsy ho agny Jerusalema koa ve fa agny koa ve no hifanasa tongotra na hoe rano avy ay koa ny sasana tongotra fa io zany naizanaiza toerana misy rano zany araka ny nagnazavana teo de efa mety ny batisa de nisy fagnontaniana koa teo zany hoe ahoana ary zany ny olona mpanao batisa ty ve tonga de avy atragny de efa misy vokona io rambola zay ny agnarany tonga de hoe avy ve rambola de tonga de hanao batisa fotsiny zao tonga de ao ataoko batisa aloha satria atao mpianatra amin'ny firenena de manao mpianatra amin'ny firenena rehetra de afaka manao batisa aby ve ny olona rehetra sa ahoana ny tena fantehany de ale valitsika zany zay zavatra zay de zao Jesosy anke nisy olona voatokana tao atony teny an'izany izy misy olona voatokana zany hampanaovana le batisa fa tsy ahoagna rama olona teo antao ngahy tadiavan'le bokona be nanosy be le inona moa gros bras regny no regny zao ngamba na mantetika olona hatramina 5,000 agnaty rano ngamba de mety fa zany olona mampanao batisa zany de olona nomenina an'le fahefana hanao an'izany batisa zany ary nay Paoly apôstôly aza de nisy fotoana ny teny hoe zanke tsy vitsivitsy ihany tena nataoko batisa satria izy io zany de azo lazaina hoe mba olona mba voatindry fa tsy ho mety mahita olona ohatra hoe mety agnarale olona mety agnarana tanipoanza io agnarana ohatra hoe rakoto mangareny de rangahy rakoto mangareny mba atao batisa de tokony hety hoe zany zavatra zany midikan'izay zany olona mba nomena zay fahefana zay ary zay ny ao amin'Andriamanitra olona nomena fahefana no manao an'izay ale eto amin'ivon'ny apokalipsy zany zao dia ny mpitandrina nomena fahefana hanao an'le batisa de ohatra amina ka tena tsy azo anoharana ohatra andao ataontsika hoe agny Frantsa
mety misy loholona zany menan'zay le fahefana zay hoe ataovy batisa ary ray aman-dreny loholona zay agny ohatra azo atao zany zay iany magnome an'zay fahefana zay ny ray aman-dreny zany pasteur Mayolla ohatra ny mandrindra zay hoe atao fa tsamagnahy fa ohatran'izao fa tsy hoe zay olona rehetrarehetra mifanena aminao sy niana de hoe ataovy batisa ay ny ahalalanao an'io hoe mitovy eo le fotom-pinoana inonao ve sy lay zahatra ijoronao ve olona afaka anampianatra anao ve io le nanao batisa anao io fa ho an'ny fikambanana apokalypsy zany de olona anankiray zay voahosotra ho am'zany no manao an'izay batisa zay zany hoe nomena fahefana azay mahatonga atsika rehefa magniraka olona anankiray dia misy ihany zany ny hoe ity no ataonareo de mahazo an'izay fahefana zay izy zany de manao an'izay zavatra nanomezana fahefana azy zay satria ny an'Andriamanitra zany zay ekeny ety an-tany de ekeny agn-tanitra zay laviny ety dia laviny de le agnao zany tonga de manao be mokony toa fotsiny arakasa te halalany zany fa zao fanampianatra tonga de ataoko fotsiny zao io fa de tonga de alefako am'izao io de eritrereto zay le fanahy tsy fakatoavana zay zany hoe raha vao tonga ao agnatinao zany fanahy tsy fakatoavana fa tsy atafa voaka zany ianao mandeha ihany ianao fa voafetra tahaka any Jodasy hoe atao vaingany zay nanirahananao aorinan'izay ianao tsy maintsy tapatenda de zay mahatonga atsika hoe misy ny fitondram-piangonana fohy be zay fitondram-piangonana fohy be zay zany no magnome anao ny fahefana hoe ataovy le batisana aza manao io ohatrany tamin'ny andron'ny zanak'Israely taloha ihany ny mpisorona no nitsofina rano anao an'le fisoronana taranaki levy fa avy agny ry ierino Saoly tonga de nihazakazaka fotsiny nanao an'le le fanatitra fotsiny zao de ataoko tiana ho agny na tsahoagny Samuel nanao adaladala ianao nanao adaladala tena lavin'Andriamanitra de nisy anankiray zay mo tena boka mihitsy boka ny andriny noho izany zany zay olona nomena an'le fahefana no manao an'izany fa gnao zany rehefa tsy hanomenanao le izy aza mitsabaka fa so de boka am'izay le zavatra tsy ara-dalàna zay natao zay de io an'Andriamanitra ny fahefana agnao zany tsy hijery olona hoe ka manahoana na manahoana izy rehefa nomena azy le fahefana de zay fahefana zay no mampahaizy an'le batisa zay no raisinao ihany ko zay le fahefana nomena le olona zay ny mahizy an'le batisa zay ndraisina zay ny mahakasika an'le fagnontaniana fa misy an'ity tenin'Andriamanitra ty ngamba raha amareny tsara ho vakina ihany ko satria misy le midonky hoe ka nahoana ary fa ny zazakely no atao batisa ozy profon'izany ohatra ozy ny asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo teny andiny 5 magnamarina mihitsy hoe tena zazakely no atao batisa ka miveregny indray ianareo manao batisa zazakely asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo ny andiny 5 asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo de ny andiny fa 5 zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ary rehefa natao batisa raha vehivavy mban'ny akonany de nangataka izy nanao hoe raha ataonareo mahatoky amin'ny tompo aho dia midira ao an-tranoko ka mitoera ao dia nanery anay izy eto zany le hoe lidiany anaran'ra vehivavy de natao batisa ozy izy sy ny ankohonany rehetra de zao no tena an'le plaza am'izay hitanareo tsy ny hoe ankohonany rehetra io ao agnatin'ny ankohonany aneo tsy misy zazakely dikan'izay zany nisy zazakely natao batisa koa tao fa andao ary harahina am'izay teny zay ty ndraiky o ary ohatra io le asan'ny apôstôly toko fahaenina amby folo ihany fa ny andiny 7 zao mivoasoratra ary nandray azy roa lahy izy tam'izany ora amin'ny alina izany ka nanasany diakapoka ary natao batisa tam'izay izy mban'izay azy rehetra de natao batisa izy osy izy mpam'izay azy rehetra de ozy izy tetsy amin'ny aloha ao agnatin'ny ankohonana anaraka ray tsy misy zazakely de natao batisa izy sy ny ankohonany rehetra ny dika zay otsy ny natao batisa zany zazakely de andao ary harahina am'izay ko le vakina voate hoe ary de natao batisa izy zay azy rehetra inona aby ary ny azy mety azy ny sarety azy ko ny omby azy ihany ko ny alika kiala borikely azy ko ny boby azy ko ny saka azy ny tomobile de alefa soary de natao batisa izy zay azy rehetra de natao batisa koa ary zany va boby ray zany no izy zany tokony hodinina zany le soratra masina hoe ny andramatolydiany nga voatery roa zazakely rehefa angatitynga rehefa teny anao ankohonana ny ankohonany dada zao le ataoko ny ankohonany dada tam'izany fotoana 70 taona ny kely indrindra
da zany zazakely tao de ho lazainao ve fa hoe ny zazakely zany natao batisa ihany ko de zay azy rehetra zany hoe natao batisa le nitenenina fa azy rehetra eo zay mahafeno ny fepetra ny hatao batisa zay azy afaka mino zay azy afaka nianatra afaka mibebaka zay azy afaka nibebaka zay azy afaka manatona zay azy ihany ko afaka mandray ny tenin'Andriamanitra afaka nianatra zany hoe zay azy mahafeno an'izay fepetra zay ny natao batisa ka sarety anga afaka manolo tena fotsiny sarety hoe ty aho hoe de mba asoho kely indray maka ao ay ny alalany bobian'izay resa batisanao agny de tahaka zay ihany ko zany ny an'ilay ramatoly ity zay mahafeno ny fepetra tao amin'ny ankohona ny natao batisa ka matoa natao izy rehetrarehetra zany de nahafeno ny fepetra aby zany tao amin'ny ankohonany rehetra fa ny eo amin'ny ankohonako zao raha izao no atao batisa tsy mahafeno ny fepetra ny eo rehetra satria zazakely vao mandady moa ny alalany hoe asokanao ry agnaty rano ry tsy ho faty aza natao koa resaka ara-tsiansa fotsiny ho zazakely igny tonga de hoe tsy maintsy ateraka indray ny olona de ho ny avoaheray volana de fa hajoboka ny rano maty eo efa miditra-ponjagna ao ary tagnatsira be zange nisy notoriny ray aman-dreniny satria le zaza ny resy lahatra fa ny ray aman-dreniny tsy resy lahatra de lazainy fa mahodikodigny an-saintsanagny le nanao batisa le zanagny toriny mihitsy satria hoe zaza tsy apitaona ninay no nataony ao agnatin'le rano noho izany zany ny olona atao batisa de olona resy lahatra magnatogna mihitsy hoy ty aho eto tsy hay fagnentsehanerana tsenana bodiny sotry ho sakano de hoahoana ny agnentsehana an'le ry atao batisa igny fa olona tena resy lahatra tokoa ary misy ko ray aman-dreny zany batisan'ny afo batisan'ny rano ahoanany am'izay ya ny batisa ihany ko dia nyresaka ny hoe misy hoe batisan'ny fanahy masina de misy ko ny atao hoe batisan'ny afo raha resina aloha zany lay hoe batisan'ny afo de le fizahatoetra milazan'zany ohatra le fizahatoetra mahamay ny apôstôly Petera de nilazan'zany aloha le batisan'ny afo de avetsika jery le batisan'ny fanahy masina de le batisan'ny afo ty de resahan'ny ny apôstôly Paoly eto amin'ny apôstôly Petera ato amin'ny Petera voalohany toko fahefatra de ny 9:10 tsy maninona hatramin'ny 13 zao mivoasora azagaga noho ny fizahatoetra mahamay zay mahazo anareo fitsapatoetra ary aza atao zavatra mahagaga manjo anareo zany farako ny mbonanareo fijaliana amin'ny Kristy de mifaly mba hiravoravonareo indrindra amin'ny fisehon'ny voninahitra azagaga no fizahatoetra mahamay io le batisan'ny afo zany de le fizahatoetra orinan'le batisa mandalo fizahatoetra ianao aorinan'ny batisa ary zay fizahatoetra zay no resahan'ny apôstôly Paoly ihany ato amin'ny Koritianina voalohany de toko fa 10 zay no ilazan'ny apôstôly Paoly azy de ny andininy fa 13 zao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy tsy misy fakapanahy nahazo anareo fa tsy zakan'ny olombelona nefa matoky Andriamanitra fa tsy amela anareo alay-panahy mihoatra noho zay zakanareo fa momba ny fakapanahy dia asiny lalana ahafahanareo koa mba azakanareo izany zany hoe ty le fizahatoetra ty zany orina amin'ny batisa de le fakapanahy mahazo Jesosy vao vita batisa avy eo amin'ny on'ny Jordana dia mety ny fanahy nakany anifitra ka nalainy devolo fanahy rehefa tapitra ny fadikany 70 andro 70 alina de tonga ny fakapanahy am'izay zany hoe tsy maintsy mandalo zay fizahatoetra zay ary fizahatoetra mahamay fakapanahy ary io ny resahan'ny Jakoba ato amin'ny bokin'ny Jakoba de milaza Jakoba ato amin'ny Jakoba toko voalohany de ny 9:12 de zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy sambatra ny olona zay maritra fakapanahy fa rehefa voazahatoetra izy de andraisatry voninahitra fiainana zay nylazain'ny tompo homena zay tia azy raha misy alay-panahy aokitsehanao hoe Andriamanitra makafanahy fa Andriamanitra tsy azo ny ratsy alay-panahy sady tsy mba makafanahy olona fa ny amin'ny fasamy alay-panahy ny olona raha tariny firany sy ny sy fitany izy zany hoe miresaka zany ny soratra masy hoe sambatra ny olona zay maritra fakapanahy fa orina ny batisa ianao dia sy maintsy mandalo zay fizahatoetra ny fakapanahy izay le batisa zay ny hoe zagaga ny fizahatoetra mahamay ao anatin'izay koa lay fanenjehana
zay toroteny vononetiny ray aman-dren'ny pastera tamin'ny maraina tary amin'ilay Matteo toko 5 de milaza mihitsy ny baiboly manao hoe andin'ny fahafolo hoe sambatra zay rehetra sambatra zay enjehana noho ny fahamarinana fa azy ny fanjakany lanitra sambatra ianareo raha ratsin'ny olona ka enjehny sy asiany teny lainga teny ratsy rehetra hitenena lainga anareo ny amin'ny anarako mifalisy miravoravonareo fa lehibe ny valim-pitinareo any an-danitra fa toy izany koa nanenjehin'ny mpaminany zay talohanareo zany hoe ny mpaminany talohantsika zany de nandalina fizahan-toetra ity fanenjehana ary misy olona vita batisa de miemotra satria tsy mahazaka ny batisan'ny afo enjehin'ny olona ianareo ka lasa apokalipsy reny ny bibilava reny ny doe reny ny popotame reny mivadika bildine reny mivadika tomobile de nareo hoe reny ny rabokiny de tratran'zay zany hoe le devolo mihitsy zany orinany batisa de alefany am'izay ny tsamomba le fiangonana de enjehny ianao misy moa zany de teneny fianakavinany hoe roana tsy onisan'ny fianakaviana tsony raha nybavaka any nanapa-kevitrany de efa mieritrereta fa tsy mahazo gote aminazy tsony ala amitsona raotra zanaka ohatrano tsy mahazo tsony fanampiana fitahoaniny alahy mialatsiny fitahoaniny alahy sy maiolona misy miteny zany any amin'ny maiolona alahy de reny no atao hoe fizahan-toetra mialatsiny reny no atao hoe fizahan-toetra fanenjehana fanaratsiana fandotona rano de miezaka tokoa le devoly fa ozy hoe sambatra zay maharitra fakapanahy fa rehefa vozahan-toetra am'zany de andray sadroboninahitra fiainana any hoe tsy vita ny batisa de tonga de zay tokoa fa misy lalana aorinany batisa ndray dia efa andrasahany hoe fahaterahana iny misy tontolo hafa ndray zany orinany batisa iainanao tontolo zay mety tonga am'izay fanenjen'zay batisan'ny afo zany efa itsika zany tantarany Sadraka sy Mesaka sy Abednego zany any amin'ny Daniel toko 7 no hitantarany baiboly an'zany fa Daniel i Sadraka ary Mesaka ary Abednego dia natsipy tao anaty laforo mirehetra afo mihitsy rehefa tsy netiny koa ka tamin'ny sary olona volamena natsangany Nebukadnezara ary de nalefa daholo ny antso rehetra mba hiakofan'ny olona amin'ny sary olona volamena natsangany Nebukadnezara tao amin'ny tany le Makdora de nalefa ny antso rehetra ny fanaitanana rehetra tsy finavy koa zao karazana zava-maneno rehetrarehetra zao ny sobaba ny lokanga ny valia ny kipantsona na ampanenona daholo ny lakilosy fa manomboko zao de tsy maintsy mikohaka amin'ny sary olona volamena zay natsangany Nebukadnezara nandeha ny mpanetana rehetra miatra any amin'ny fitondram-panjakana ny solom-panjaka ny gouvernoura ny mpanapaka ny komande lehibe ny mpitsara ny mpahilalana isa tokony dia nanetana ny olona nanetana ny olona fa tokony hamasinina ny sary olona volamena zay natsangany Nebukadnezara fa nisy jiosy anankitelo zay tsy netiny kohoka teo de anisan'izany ry Sadraka sy Mesaka sy Abednego fa rehefa tsy nikohoka teo izy efa nafanainy mpanjaka ny laforo ary nafanainay mpito io le batisan'ny afo nafanainay mpito ny atezerana nafanainay mpito ny fanenjehana nafanainay mpito ny fanaratsiana nafanainay mpito ny fankahalana saingin'izao na nafanainy mpito na impiry nafanainy io de izao izy teo lahy de zao hoe zay tsy mivavaka amin'io zay tsy mandoalika amin'io zay tsy miemotra zany roso toetsy ampody koa noho izany tsika tsy naman'izay miemotra izy teo lahy tsy netiny akohaka de izy tamin'ny mpanjaka de nga mozy fanahinareo izy tsy antoko alainareo mitsy akofanareo ny Andriamanitra reo mahavonjy ahy eo ampelantanako mahavonjy areo ampelantanako ndika zany te ilaza Nebukadnezara hoe raha mahery ny Andriamanitra maninona reo ny babo avy any Jerosalema maninona reo no andevo maninona reo no aty amiko za zao mampiasa nareo zao mpanompoky nareo raha ohatra ka matanjaka ny Andriamanitra reo saingin'izao tsy mamaly anay am'zany tsy mamaly anao am'zany zay hoy izy teo la fa zao le Andriamanitra de mahavonjy anay eny ampelantananao ary raha tsy hamonjy anay izy zay tsy hivavaka amin'io na tsy hamonjy anay azy izy zay no atao hoe batisan'ny afo fizahan-toetra mahamay fizahan-toetra mahamay de batisan'ny afo zany zay ny afo moa zany de lazain'ny apôstôly Petera alohany anomezako azy ndray ray aman-dren'ny pastera any amin'ny Petera voalohany de zao no lazain'ny apôstôly Petera voalohany toko voalohany andininy fafito de zao no ambaran'ny apôstôly Petera amin'ny anaran'i Jesosy
tsy maninona andiny fahenina zany io ravoravonareo na de ampalelovina vetivety ankehitriny amin'ny fakapanahy maro samy hafa aza ianareo raha tsy maintsy hisy izany zany hoe tsy maintsy hisy zany fakapanahy zany ampalelovanareo vetivety mba ho hita sy ho fiderana sy voninahitra ary fankalazana fizaha toetra amin'ny fononareo zay tsara lavitra noho ny volamena mety simba na de voazaha toetra amin'ny afo aza zany hoe ny volamena dia rehefa tonga ka arendrika ataondrareo hoe lengo mosa lengo le filazandrao azy de alaina reny volamena reny fa za tena nahita mihitsy tena gaga mihitsy azy vao tena hoe akaifa ohatry zao izy fotoana fa nisy mpanay volamena zay de noentina le volamena iny mbola vovony iny de apetraky le rangahy eo ambonin'le charbon sy misy charbon zany eo ndrezabe charbon ndrezabe de araraka eo am'izay le vovoka volamena iny de alaina am'izay ny afo io tena tonga de afo avy am'le afo anankiray afo anankiroa nampiasain'zareo ny ray a afo avy am'le fatana gazy le ohatran'ny fanaovana sodira andreto de adedadeda de ndraindray afo ndray a alaindrareo ndray ohatran'le fatana sy pétrole ohatran'ny pétrolemax reny de popina sina lasansy eo de popina de aveo arehitra am'izay de misy vavan'zay de tonga de dorana am'izay le volamena iny de ia eo am'izay doran'zareo izy a fa tena ozy angamba sasakadiny jaronao koa mbola tsy vita fa anga ho aty ela be de ozy le olona hoe ty hoetin'le madama ty zao izy a 50 grammes de io zany nanomboka amin'ny sasany le izy ny dorana 50 grammes amin'ny enina sasany ariva vao vita zay vao tena any izy eo efa mitsonitra eo fa gaga am'zay de amin'ny enina sasany ariva zay olona nontaniko zareo fa tamin'ny firoa vita le izy matsy le olona fantatro nanao azy tany de hoe amin'ny enina sasany ariva vao vita nanadio azy sy nanatsonika azy tao anatin'ilay afo iny zany ha mba grave be zany kay zany ty fizaha toetra fanadiovana volamena ty za mieritreritra hoe atsipy anaty afo de to de mitsonika de to de miala zay taindrendrika rehetra de vita fa kay zavatra sy ray minitra sy roa minitra fa tena ela be vao vita de ozy raha izay zany lazay mipetera ny fizaha toetra ny kristianina zany tsy hoe ray minitra hoe ray minitra fotsiny ianao de alaipanahy de rehefa nivoaka ray minitra de to de io anao fa volamena am'izay fa misy za toetra mangotraka be tena mahamay be a fa misivy eo angamba le olona na misivy sefany eo nanomboka amin'ny enina sasany 50 grammes tena pétrole lasansy efa ho 3 litre no etin'le olona ny tiako resahana zany le batisan'ny afo tena nadiovana ary tena dorana sy tena mahamay mihitsy zany hoe tsy maintsy tsy mivoaka avy eo anaty afo mihitsy zany olona rehefa atao batisa isafata batisan'ny afo noho izany a na ijoba aza de laza hoe no zany toetra ozy kanefa de nivoaka volamena zany hoe tsy maintsy tsy mandalo fizaha toetra zany ny mpanompon'Andriamanitra fa tsy hoe vita batisa koa ianao de samy miala de hoe zay misy atao batisa no vonjena de misy ny olona iny no tratrariny le batisa iny a de misaotra an'Andriamanitra izy satria vita ny batisa eo ndre moa raha isika atao amin'ilay joba toko fahatelo amby roapolo andiny fahafolo de nizao no lazainy azy amin'ny anaran'i Jesosy fa mahalala ny lalana faleko izy ary raha hizahany toetra aho de hivoaka tahaka ny volamena zany hoe tsy maintsy mivoaka tahaka ny volamena zany anao ka aloha ny ivoahana volamena zay tena voazaha toetra tsy maintsy voazaha toetra zany le finoana mihitsy zany voazaha toetra hoe zay ny sy natao batisa no vonjena de iny finoana ho iny anefa tsy faly anao fa vita batisa fa mandalo fizaha toetra mamay anao de aorinan'izay ianao a mivoaka volamena anao io mihitsy zany Jesosy manko ny tena mpanao any tele batisa ny afo ty sy ny fanahy araka ny liko atoko fahatelo anteniny 5 hoe Kristy mihitsy satria Jauna de nitenao tsy atompona andraikitra izy amin'ny tele batisa ny afo ty fa nilazany ary liko atoko fahatelo ny anteny 5 zao ary no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy fa raha mbola niandry ny olona ka samy saina ny Jauna tao ampony fa izy no Kristy na tsia de namaly Jauna ka nanao tamin'izy rehetra hoe zaho manao batisa anareo amin'ny rano fa avy izay mahery noho izaho ka tsy mendrika hamahany fehikapany azaho izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo ao anatin'le hoe hanao batisa amin'ny fanahy masina sy ny afo
de tsika moa zao agnatin'le afo tokoa araka ny tantarandray aman-dreny azy teo ary agnisan'izany ko mona ingahy Jakoba le lazainao tena navoaka ohatra ny volamena taorinan'le Ijoba taorinan'lay fizahatoetra mahamay ary tena nahamainy azy tena nahamay tokoa ny azy ary angamba le atao ny kristianina rehetra tsy maintsy mandalo tahaka ny Joba de angamba tonga de misy mihala egny ampanidinana ny tsirairay tonga de sy mibavaka hiditra amin'ny Joba sa tsahiditra oka fa tsa vitako oka fa tsy vitako ary angamba o am-piangonana raha petraka ny fagnontaniana mety bebe angamba hoe ka mo efaka keo faty ihany fa de lao le retso no handeha fa le tovolahy voeo am'le eritrerony mety milaza ho angaho tsy nitapitra ny haniko hanina no ano amono taina am'izay zay fizahatoetra atao tahaka ny Joba ity atriny ny Joba tena ny devolo mihitsy ny tena niera tamin'Andriamanitra hoe jereo nge Job ty fa mialokaloka fotsiny atiny vavahany ao sy ny karazany io zavatra ohatrany mety aby atao rehetrarehetra dio ny mody aloko alofany fa andramony mba kitihinao izy io hoe mifahefana izy de ohatsy Andriamanitra io ary faza ny aignany ihany no aza kitihina de lasa tokoa Satana fa mandritra n'le fotoana igny zany devolo mako zay le hoe ny devolo no manao an'le fakaparaha fa Andriamanitra am'le fotoana igny manginy izy mikisaka moramora tsy amiteny mihitsy izy tsy hahenompo eo mivoaka fahankinana hoy ny mpanao gazety tena tonga de mivoaka ny fahankinana Andriamanitra avelany agnao sy ny Satana am'izay no eo de Andriamanitra koa zany mieritreritra ho niahy io efa tena vita tongoka vatsy io tsa mivadika zany io na ininina hitsangana ininina ipotra eo de tahaka le mpihira ihany hoe na iorohoro aza ny kotroka asina hika kely na hifanesy aza ny tselatra fa tsy avakotroka mipoaka tselatra midoboka amin'le raiky alaza zany tsy naosoroan'ny lahy bulldozer le ty tsy miala ato zany aho tsy mbola bulldozer tonga tsy mbola lapelina gisa de efa mahasoroka azy sabatry Jehova fotsiny de zay azako de zay koa nisorohiny gisa sabatry Jehova fotsiny de fa soavan'ny tompo aminao izy de fa zay de fa nampiala azy tao agnatin'le fikambanana satria le batisan'ny afo ty zany tena velan'Andriamanitra ho tonga io ary zay nahatonga le fanoharana ankehagna amin'ny Matteo 7:20 hoe le fanoharana le vonafafy hoy izy voafafy tagna amin'ny tany Betsilo misy voafafy tagna amoron-dalana fa le tratany amin'ny Vatolampy misy voafafy tena amoron-dalana misy amin'ny tany Tsilo misy amin'ny tany Lonaka fa misy ny lazainy tao hoe vao naheno an'ilay tao hoe jerena kely le Matteo 7:20 hoe fa vao trangan-javatra kely fotsiny le batisan'ny afo ny tonga de efa niala le sasagny efa niveriny lalana ny sasagny efa nandao an'Andriamanitra ny sasagny amin'ny Matteo 7:20 de eo amin'ny andininy lora sika amin'ny 2:20 ary satria miresaka ny fanoharana ny hevitry ny fanoharana zany de 2:20 ary lay voafafy teny amin'ny tany Marivo ambony Vatolampy de zay mandreny teny ka malaky mandray azy amin'ny hafaliana nefa tsy manapaka ao anatiny izy dia fa maharitra vetivety foana ko raha avy ny fahoriana sy ny fanenjehana noho ny teny de malaky tafotohina izy zay zany le niteneny ray aman-dreny teo hoe mandeha ary le fizahatoetrany amin'ny fanenjehana kortagnany olona am'izay hoe io ary fa rabokony hoe ary ny mahagaga de ato an-tanàna aby zao karaza zavatra ratsy rehetra zao no afatsatry ny olona avy any koa tonga de mamely mpampiasa rehetra koa tonga de roaina fotsiny zao raha vao mitandritandrina n'io sabata io sy ny karazany mangotraka am'izay zavatra trehina raha matoa koa de miteny ho tsy andro zao rirignina fa manomboka zao dia ny anareo fifadikanina raha baiboly fitiako agnao mahazo fifadikanina hafahafa agnao manomboka eto igny ko de fa miala ny farany rangahy satria tratra ny fahirano mandritra ny 2 volana 3 volana efa bolanako de velogna serio mitodia makaty fa izao tena hialako fa no agnarakaraka andralahy miova bibilava reo fa manomboka zao hitako mihitsy ny ovany bibilava fa tena hivadi-po aho fa hivady bely rano aho fa tsahiditra amin'io tsony fa oka aho zay sery fa azatoizana tsony ny ady batisan'ny afo zay batisan'ny afo zay fanenjehana fahoriana fakahalana zany ny zavatra maso ary tsy magaka tsy visy ny fiangonana tratrany io
tsika apokalypsy tena aheliny olona mihitsy io a de misy ara namoaka CD mihitsy any amin'ny fiangonana apokalypsia fa reny zany batisan'ny afo reny izy aby regny nalefa misy azany fidy mpanentana mosa mpanentaka mpanenta izy teo ny averigna malaky de sarosarotra ye de zany rehetra zany namoaka CD mihitsy zany hoe tena io tena ary ny anaovan'ny zalahy azy misy teny le teneny de misy esorony kely de mihitsy atao ny tohiny de reny misy anankiray zay aza CD tena ny alina le ranabavy anankiray agnatin'ny CD zay de heno zao tokoa le mihainao hoe pasteur Mayolla magnazava Jesosy Kristy de nanota de nesorony zalahy le tenin'ny pasteur tao agnatin'le fagnazavana de nisy nikirakarany namboara fa tena tonga de ny alina le ranabavy anankiray tay koa Jesosy nanota sotrao tonga de ny alina rehefa avy eo satria ny antony tsy atafalatsaka tao agnaty le teny de misahatra esorony olona sy ampin'ny olona sy ny karazany zay no antsia batisan'ny afo aby zany ary indrindra mo ty le taona 5 sy ty le taona 5 taona magnaraka ho vakivakitsika avy eo io fa mbola mitohy ihany io batisan'ny afo zany ho an'izay samy olona tsara mbola batisan'ny afo ao anatin'izao zao tsika le manao manga sy fotsy ty a fotsy sy manga ny temina de io tena vozin'ny olona mihitsy a zavatra roa nitondran'ny olona an'io io izy formation reo ny formation de reo mivavaka amin'ny devoly fa za tena miteny hoe asangano alohan'ny apokalypsy zany Lucifer zany ka notany Lucifer hoe namana roa moretra fa sy tonga de mitsipaka izy tsy tafajanony eo izy la vo mitany dikan'izay a reo formation misy indray miteny hoe maçonnerie reo satria maçonnerie ho pray fanantenana maçonnerie pray fanantenana maçonnerie de ozy a matsy alola hoe maçonnerie sa tongotry Maria sa ny vavany Maria sa ny tanany Maria de hoe ny maçon le maçon iny zany no atsika hoe miaraka amin'ny maçonnerie tsika fa tsy miaraka amin'ny tagnany tsy na ny tongony de ao agnatin'ny ty fizaha toetra ny afo tenga zao nandalo an'izany teo na ny fiangonany ary misy fizaha toetra fao be koa imbona ny fiangonana rehetra ohatra zao tamin'igny mangasy fotsy igny ataon'Andriamanitra anie regny hoe ampanao akanjo azao ndray aloha ireo de igny akanjo igny fotsiny zao de fa nahamainy nampitsonika ny sasagny tsy aneto volamena fa tonga de vadika taindrendrika tonga de tratran'izay ny sasagny a saka tsy ampy saka hoy de ohatrany tamin'ny androny anina ny ohatrany tamin'ny androny Jakoby tamin'ny azafady tamin'ny androny Abraham hoe tony zanako lahy tokana atao fanatitra zay tianao indrindra de avy eo nentina le zaza tonga tery tokony greve i Abraham rehefa ohatsy n'Andriamanitra indray hoe ndana indray ary mody de hoe toveriny azanakao fa ty misy asolo azy de tokony hoteza ave i Abraham hoe nahoana efa niteneny nahatary agnanina ry lazaina fa ny zanaka no atao tonga rendray mivady andray indray fa izao efa tsy izy olo rangahy io Andriamanitra telo andro nandeha tary lazaina fa tsy miompy alika zao ndray ohatrany mahita miompy bobi indray aho rehefa avy eo ary tsy miompy sakana zao atendray niompy indray rehefa avy eo ka zahan'Andriamanitra toetra nao koa ho re zavatra tena iondananao mihitsy no ataon'Andriamanitra hoe sory aloha ty iondananao ty de avy eo ndray averigny an'Andriamanitra hoe iondanindray ary rehefa avy eo ahitan'Andriamanitra zay le batisan'ny afo fa misy to de mitsonika am'izay misy fa le olona mijenona no nandoro volamena zay oa tena hitako mihitsy a misy zavatra maitimaitimaity reny dinao areny reny tsy izy reny izy taindreny regny tonga de voadoran'ny afo tonga de mivady tonga de charbon ka Andriamanitra tsy maintsy mizaha toetranao isaky ny mandeha fa le volamena tsy mihetsa de io mahatonga ny hoe ary matety manko reo mpaminany reo ohatrany olona daladala ke ny mpaminany ndraindray rehefa tena dinihina mahatonga leo ny mpaminany ohatrany olona daladala ndraindray rehefa dinihina de ity mbetika le mpaminany mihety volombava mbetika ny mpaminany borina ny loha mbetika ny mpaminany a le fehikibo aleviny agny amin'ny aleviny agny antohasaha be agny de ohatsy le mpijery fa lasa dala Ezekela misy azany ho maty ny vadinao tandremy mitomany misy eto moramora fotsiny de io mahatonga le mpaminany ankela zay ny olona fa adala ny farany satria Andriamanitra ny te hizaha toetran'le fiangonana de mbetika le mpaminany teneniny aza miopy saka ao amin'ny Ezekela izy misy hoe maka dikin'olona de ataoko tay andrahoana ndraiky izao de tsenao efa zany hoe dikin'olona vera ty de anao losay makazy am'izay matory amin'ny ilanao andritra ny 7 andro tsy miesika anao fa mirirana eo ka io mahatonga le olona zany kofiny am'le fagnarahandian'le mpaminany fa Andriamanitra mihitsy no mizaha toetran'le fiangonana hoe iza ny tena volamena iza ny taindrendrika de tsy maintsy mandeha am'izay io
misy anke miteny am'izao nahoana ny tsavasokafana ihany io fiangonana io ny any olona rehetra efa misokatra aby tsika ve ny tena matahotra corona ito ambonin'ny tany sa matahotra devoly sa matahotra devoly ny tsasokafana io de izay io hoe fizahato oetra io batisan'ny afo io de tsy maintsy misy tavela misy rendrika zay ihany no fandehany ray aman-dreny akamafakakaiky kiatoko akoa ny ora ia efa zay batisan'ny afo zay ny vita de ohatra ny tapotra le ora mbola saika resaka batisan'ny fanahy masina zay mirahalahy teto a fa dia miazakazaka moa ny fotoana satria misy batisa amin'ny fanahy masina koa satria izy zaho izy de manao batisa amin'ny rano fa le aorinao koa zay sady talohako ny maherono izaho tsy maintsy any amahany fehikapany izy nanao batisa amin'ny fanahy masina de raisanao koa zany zay le batisa amin'ny fanahy masina zay raha ohatra hoe fitinina de asan'ny apôstôly toko voalohany a de milaza an'izao teny zao Jesosy nambarany tenin'Andriamanitra asan'ny apôstôly toko voalohany a amara-paranatsika sady ry havana de zao ny voasoratra asan'ny apôstôly toko voalohany teny faefatra raha niarany angona teo aminy Jesosy de namaipetra azy tsy ala ny Jerosalema fa iandry ny teny fikasany ray izay efa renareo tamitsy ho izy Jaona nanao batisa tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy zany hoe mbola misy kosa zany ny atao hoe batisan'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy nefa ny apôstôly de efa vita batisa teto satria eo Jesosy eny hanao veloma rehefa avy eo hoe lasa izy rehefa aorinan'iny fa tsy hoe vitsy zay teny zay de najoboka atao anaty rano ny mpianatra de natao batisa fa efa vita batisa fa Jesosy koa nefa natao batisa ny Jaona le ndrasantsika fa rehefa nivoaka avy tao anaty rano Jesosy zavatra telo no mipoitra sokatra ny lanitra nidina amin'ny fanahy masina tahaka ny voromahalala nisy eo avy any an-danitra ny teny hoe ity no zanako malalako izay sitrako dikan'izany après ny batisa misokatra ny lanitra nidina amin'ny fanahy masina nazay ny fazanany malalany saingin'izao ihany koa tsy maintsy diovina any amin'ilay fizatoetra mahamay izany noho izany a zay aloha raha tsy ateraky ny rano sy mifanahy tsy mahazo miditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra tahaka zany Nikodemosy zay lazainy Jesosy ny amin'izany batisa azafady ny fahaterahan'ny rano sy ny fanahy izay ka Jesosy zany manao batisa amin'ny fanahy masina de taorinan'io a hoe aza miala eto Jerosalema mandra-panafy ianareo niry avy any amin'ny avo fa Jaona no batisa amin'ny rano fa ianareo de atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa afaka andro vitsivitsy de tonga ny tamin'ny andro Pentekosta tao amin'ny toerana ray izy rehetra nirotsaka ny fanahy masina tahaka ny lela mitarehin'afo no ilazany azy ato andiny voalohany amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa ary no tonga ny andro Pentekosta de teo amin'ny fitoerana ray izy rehetra ary nisy eo tonga tapoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery mifofofo ka naninitra lay trano ny angonana ary nisy lela maro mitarehin'afo nisy eo tamin'izay rehetra tamin'izy rehetra ny zarazara ary mipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany ary samy feno fanahy masina izy rehetra ka samy miteny ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa arak'izay nampitenen'ny fanahy masina zany hoe feno fanahy masina noho izany zay zao de efa mandiso sady le batisa zazakely tsy misy hoe vita batisa ny zazakely de mandalo fizatoetra mahamay après an'izay andray ny fanahy masina sisy an'izany fa ny zazakely dia nitsofona rano de vita zay de mitombo de miamanota am'izay rehefa ny alehibe lasa mifoka rongony lasa mifoka sigara lasa nangalatra lasa nantainga lasa namaky trano any amponja vita rehefa any ndray izy mianatra baiboly atao batisa ndray ateraky ny rano sy fanahy manao veloma ny fahotana mandevona ny fahotana mandevona ny fiainana teo aloha de mandalo fizatoetra mahamay ary resahany eto koa mandray an'ilay fanahy masina mbola nampanantenany Jesosy zany zavatra hoe miandry ny olona aorinany batisa ny fizatoetra mangotraka ary miandry aorinany batisa koa ny fanahy masina tsy maintsy raisin'ny olona koa zany zay ary zay ny hoe fandraisinareo hoe fanahy masina vonivonino ary amin'ny asan'ny apôstôly toko 7 nisy 12 to izy raha mbola tsy renay fefanomena fanahy masina nganareo mbola tsy vita efa vita batisa zay de fa batisa ahoana de hoe batisa ny Jaona Jaona tsy nahafenao an'iny fepetra iny fa nareo mbola atao batisa indray de natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy de nametrahany tampoly tanana de nandray ny fanahy masina marina zay ray aman-dreny tapitra ve ny fotoana tapitra ny ora aloha ary fa tsy maintsy mijanona tsika eny ary toizasika manaraka resaka kotsika ny hoe nizy anizy atao batiso amin'ny Kristy de mitafy Kristy resaka nyty Jesosy ty kotsika aorinan'izay mbola mierina zany mbola itoy lay Kristy maty tamin'ny asasaky ny herinandro iza marina moa zany Jesosy de resaka an'izay isika izany andeha sika ivavaka fa tapitra ny fotoana raha eo misotranao sy mideranao zay no ny fitiavanao sy ny famiraponao satria de nandre ny teninao ny amin'ity sekoly sabata ity
dia anao saotra anao ny dia raha mivoninahitra mandrakizay satria dia ianao no mampianatra anay sy mitarika anay marina rehetra ary raha mandalo fizahatoetra tokoa izay iny Jesosy dia hosolo ny fanahy masina ary eoka ianao no hiazona anay ka dia hivoaka tahaka ny volamena tsy hiesiesika izay fa dia ianao no hitoetra ao anatinay sy ho velona ao anatinay tahaka andry Sadraka ary Mesaka ary Abednego tahaka andry Joba nandalo fizahatoetra mahamay ry Jeremia mpaminany reny dia nandalo n'izany fizahatoetra mahamay izany ry Ezekiel ny apôstôly dia samy mivoaka mpandresy izy ireny dia matoka fa ataonao mihoatra mpandresy Josaia na inona fizahatoetra mandalo ny fiainana amin'izao fotoana izao dia oka hivoaka mpandresy naran'i Jesosy halleloia amen. Zay indray zany ny fotoanantsika ry hava malala ao mitombo tapitra sady ny fotoana nefa dia mbola mitohy eo amin'ny heriny fa za matahotra fa dia mino fa rehefa vita ny collégium dia afaka misoratra anarana koa tsika amin'izay batisa zay dia zay milalako izany velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy veloma tompoko.